Faly miaraba atsika rehetra. Araky ny fangatany maro dia hitondra fanazavana mahakasika ny cagnotte letchis nosokafan'ny RMDM diaspora ny tenako. Fantatsika fa amin'ny sabotsy 4 marsa izao no ho avy anao tatitra amin'ny vahoaka eny Somandrakizay ny député voafidy teo Antananarivo. Tatitra ahafahan'ny malagasy rehetra malala hoe atraiza ny fandikan-dalàna nataon'ny mpitondra hatreto ary mba ahafantarany maro ny toe-draharaha marina misy eto amin'ny firenena. Isika aty ivelany na ny Madagasikara izay tsy afaka anatrika ny fotoana io nefa maniry ny andray anjara amin'ny tolona dia asaina mba hifanometanana sy hanohana ny hetsika ara-bola. Ny vola voangitsika ao amin'ity cagnotte letchis ity dia entina anampiana reto hetsika manaraka ireto. Voalohany, anampiana ny fitaterana ny vahoaka ho eny Somandrakizay. Faharoa, anampiana ny fanomanana sakafo maivana ho azy ireo. Fahatelo, entina ihany koa anampiana ny fianakavian'izy 12 Menada izay nadoboka ny eponja amin'ny tsirariny tamin'ny 20 Fevroary lasa teo. Ary fahaefatra, tsy adino koa ny fanamafisana ny fiambenana ny fianakavian'ny taritolona izay anaovan'ny mpitondra Ramatahora ankehitriny. Noho izany dia manainga antsika rehetra mba ho malala-dalana fa maro tokoa ny hetsika ilana vola amin'izao tolona atrehantsika izao. Rehefa manokatra le cagnotte letchis ianareo dia hita fa ny compte bancaire ny fikambanana GTT Réunion no nampiasaina anangonana ny vola aty ivelany. Ny antony safidianana ny eto la Réunion dia mba hamora ny fandefasana ny vola any Madagasikara. Amin'ny fomba mangarara tanteraka no hitantanana ny vola. Izay voangina moa dia efa hitanareo misoratra eo amin'ny compte letchis. Ny anaran'ireo mpameko dia torak'izay. Ary azo atao tsara koa nefa ny tsy mitonona anarana. Farany momba ny vola ampiasaina amin'ny sabotsy 4 marsa ho avy izao dia mila alefa any Madagasikara malaky ka miangavy antsika mba handray anjara alohan'ny alakamisy izao na zoma maraina farafahatarana. Ny komity mpandrindra ny hetsika izay handray ny vola any Madagasikara kosa dia hanome mangarahara ny tatitra izay nampiasana ny fanampiana avy aty amintsika. Tsy isika izay efa manohana ny miara-manonja ihany no asaina handray anjara amin'ity tolo-tanana ity fa izay olom-pirenena tsotra rehetra mahatsapa fa latsaka katerena ny firenena dia entanina avokoa. Manainga izay rehetra mahatsapa fa mihamahatra ny vahoaka malagasy nefa ny mpitondra kosa lasa mpanefoefo mividy trano lafo vidy any Suisse, any Dubai, any Frantsa. Manainga izay rehetra mahatsapa fa efa tsy rariny intsony ny fomba fitantanana eto amintsika. Fanondranana ny harem-pirenena sy ny fanodikodinana ny vola fanampiana avy any ivelany no manjaka. Manainga ireo rehetra manda ny fanararaotam-pahefana, ny fampijaliana vahoaka, ny famonoana mpianatra, ny fanampenam-bava ary ny fanagadrana amin'ny tsirariny ataon'ny mpitondra fanjakana ankehitriny. Ny firaisan-kina no hery manentana antsika handray anjara mavitrika sy hanome tanana mba hanorenana indray fanjakana vanona mitsinjo marina ny vahoaka ao aminy. Masina ny tanindrazana.